Atolotry ny Radio Don Bosco ho anao anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Voninkazo paty. Nosoratan'i Mbolaranto Ramanantsoa. Hovelomin'i Faly, Sinez, Anjariliva, Ony Mihajanirina, Niravo. Nandray feo sy nanatontosa. Tovo Razanamamonjy. Hum, dia ahoana kely lesy e? Mandeha tsara ve aloha ny tsena e? Oay, efa ianao efa ao e. Ee. Hum, tsy hitako akory. Za koa moa variana manamboatra an'ireto voninkazo ireto. Eh, zany e? Mandeha tsara kosa izany ny tsenako. Eh, ny tsena ve handeha ry Benja? Nga moa io misy tongony ka handeha ho aiza e? Ianao ty koa, mandeha tsara ary ve ny varotra e? Ah, mandehandeha kely aloha izy tato ho ato e. Ay, tsara kosa izany ko. Sady tsika izao mila vola amin'ny fanomanana ny raharahantsika. Eh, Saona ary lisy malalako. Eny hoa aky. Ah, aza manahy ianao fa ho tonga soa io andro io e. Eh, misaotra akia ry Lisy a. Fa tsy le pota ve ty? Ah, tena izy tokoa iny. Ary andeha ho aiza ary izy izany no tsy mahita mihitsy? Andraso aloha Siana. Iza koa ary izany misioka izany? Ary olona efa mety mahay signal an'inga ilay sioka e. Hay Rabenja le aza Aleo rangaha aloha hanantona iny ah. Ary mody tsy mahita mihitsy ny namana izany. Sady hitako efa tafatafa mihitsy ange izy izany. Aiza koa letsy Rabenja a. Mba hosorako tantely ny vavanareo raha tena marina izany ko. Manahoana ilay pota kely tsy mahatakatra lasely? Salama fa misaotra ry Lisy a. Hum, nahazo bandy lava ohatran-dry Benja indray moa nareo ko tsy hanarabo ny fohifohy ohatranay izao e. Hum, dia ahoana lesy? Hum. Inona ny ataovy any aloha e? Tena tsisy paika mihitsy tsika izao a. Ny any amin'ny lany ary izao no andrasana ko. Ka zao e, Hum. misy sera lty any e. Andao raketina. Kozy ve? Tonga lty dia raikitra izany e. Za io nefa letsy zao somary maimaika kely de ahoana nefa natao Rabenja a? Ka zao ary e, Hum. aleo mifanao fotoana rahampitso de any no mandamina azy. Raikitra ary e. Mahafinaritra ery retsy ireto voninkazo ireto izany a! Mamelana tsara daholo. Hum, sady manitra ery. Eny tokoa ary nenitoa a! Jere ange ireto raozy ireto e! Mhm. Tena tsara! Sady tena tsy foiko io a! Hum, tandremo indray rehefa mikarakara voninkazo sao dia tapaka io a! Mitahiry fahatsiarovana be tamiko mantsy izy io. Eny re ry nenitoa a! Fa nanenina tampoka teo koa ary nenitoa Solomena. Toa lasa manjombona sy mivalomena tampoka teo. Re ange ity izy raha tsy mandohalika eo anoloana an'ilay voninkazo e. Fa hono tokoa ary nenitoa, hmm? mba aiza ho any fianakavianao e? Efa herintaona mantsy izay no nahatongavako niasa tato aminao nefa tsy mbola nahita mihitsy aho. Tantara lava be reto izany ah. Amanaraka tantaraiko an-dry. Fa mandana aloha akao rano ao an-trano aloha hosotroiko e. Ody rapota! Ah, mandrosoa lesy fa tsy midy io ah. Atray. Ah, hatramin'izao ve lesy dia mbola eo ambony fandriana foana? Kay fo maraina anao inona moa letsy ah? Tsy vady, tsy zanaka, tsinontsinona. Za rery ange ity ny ato e. Ka raha izany aza lesy, raha ny fahazahoako azy ange izany dia tsy nidy mihitsy io tranon'ny lahy io alina e. Eh, kozy ve? Tsy koa lesy izany ah. Za koa dizina be mihitsy alina ko. Hum, ahoana tsara moa le sera ataontsika sy ialahy aloha e? Ka zao tokoa lesy lesy. Hmm. Misy sera milay hitako any raha ohatra vonona lah. Tonga rangahy de lazao fa vonona tsisy fandavana ny bandy a. Ah. Sady sera mbola tsisy mpanao nefa tonga de vola rapide. Le ty koa le tsy be safarina izy. Efa hoe tonga de lazao a. Sady za zao tena mila vola fa tena kikina mihitsy le ty. Ka zao ary raha hmm. Sera halatra voninkazo le izy. Ssss! Aza manany ihany rangaha Rabenja a! Halatra voninkazo koa ve lesy diso vola f'ialahy ve mba misaina a! Mba zavatra hafa hay re tsy resahana fa aza manao resaka mandany jiro fotsiny eto ialahy a! Tena marina ange ity izany e! Hein? Ka ahoana, vonona aloha ialahy sa ahoana e? Hein? F'ialahy ity ve aloha manany ihany sa ahoana e? Dia ahoana koa no anaovana an'izany? Dia aiza? Dia roviana? Dia ohatrinona? Hein? Tsotra izany ry lepota a! Ino tsara? Eh, mihaino an'i ary aho. Zao raha. Ah. Hitan'lah, rehefa misy maty ireny eh, hmm. dia alaintsika izay voninkazo eny amin'ny fasana. Alaintsika amin'ny alina dia amidintsika amin'ny maraina. Kay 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 kay. Dia asa alina izany, faninana amin'ny mpamosavy. Dia hono aho. Hmm. Aiza zany no ahitana mpividy voninkazo efa nampiasaina ohatr'ireny hozy izy elah ka? Tsy taitra elah Rapota a! Aiza e? Lisy eo manome tokiko. Moa azontsika amidy any amin'ny toeran-kafa koa ange e! Ka ahoana, raikitra? Ay, raikitra ary e! Fa zaraina amin'ny sasaka ny vola fa sao dia fetsifetsy eo a! Tonga dia tantaraiko any amin'ny tompom-pasana mihitsy elah! Mety lesy izany a! Aiza? Inona ary ity tsy mifampatoky ity? Ah, tena aleo mailomailo ihany ko. Zay fa atomboka anio zany ny ataontsika roa lahy. Hmm. Dia mijery an'izay trano misy maty. Jerentsika daholo ireny taratasy filazana manjo ireny. Ary aloha mitety tanàna mihitsy. Hmm, manisa faty no asantsika. Milay letsy zany. Ay, efa taitry nenitoa. Ie, mba omeo rano kely aho aloha retsy fa tena maina mihitsy izany ny tendako a. Ah, vetivety ary aloha fa ka rano aho e. Mhm. Dia mba ho ento aty koa akia le solonifiko ao a. Eny re ry nenitoa a. Fa aretin'inona ary mahazo an'i nenitoa e? Tampotampoka eo dia mivalo mena be ny vatany. Mampatahotra ahy. Sady ohatran'ny hafahafa izany. Hum, aleo entina amin'ity termos ity ity rano ity ka. Ary le solonify aleo aloha alaina ao amin'ny toerany ao. Ndry! Inona koa izany fofona hafahafa ato amin'ity efitrano ity izany? Sady toa lasa be sary be ato. Fa sarin'iza avy ary ireto amin'ny rindrina ireto? Sa ve ireo ny vady aman-janak'i Nenitoa? Hum, za koa tia miasa saina eto. Ary aiza moa ilay solonify? Hay, eto anaty boaty eto kay ka. Ary misy zavatra hafahafa ange miaraka amin'izany e. Andraso hoe jerena. Ratsy fofona be. Ary sady toa misy nify be dia be koa miaraka aminy ato. Fa ahoana koa ary izao? Matahotra ka. Aleo miala ato haingana. Bako a! Fa aiza indriko e? Anty re ary nenitoa a! Ity ny rano nenitoa. Dia io koa ilay nify. Izay aloha fa hanao raharaha kely vetivety aloha a! Hmm, te handoa be amin'ilay fofona. Nify paty ve no tehirizin'i nenitoa miaraka amin'ny solonify? Hafahafa ka! Efa miha-tombotra ihany ity ny fotoana ry Benja. Eh, marina mihitsy ki izany chérie a. Mandeha be koa moa le fotoanako. Hum. Dia ahoana ny atao? Ny vola ato amintsika anefa ity tena kely ihany. Fa izao ahy e. Hmm. Ary maninona moa raha atao tsotsotra ny raharahantsika e? Ah, andray kosa ry Lisy a. Mba andro iray tsy manam-paharoa eo amin'ny fiainantsika ve dia ho tsotsorina ohatran'izany ka? Ka inona ary ny atao e? Ny ahy aloha izy vita no tiako e. Efa-bolana anefa sisa dia tonga ny fotoana. Eh, ka zao akia. Hmm? Eh, misy asa hitanay sy le poty izay ihany. Mhm. Mino aho fa ho vetivety dia hahazo vola. Dia aza manahy ny mahalalako fa ataoko izay hahasambatra an-dry e. Eh, zany e. Ao, dia bisous zany mahalalako zany. Mm. Misaotra akia rahavako a. Tiako ange elah ty e. Allo? Aiza izany Rabenja? Efa nahita olona maty angaha lahy aloha e, ha? Tongava aty aloha zao dia zao fa misy deba maty aty e. Tongava aty fa alevina androany le izy. Efa avy mody namangy tao aho manko. De voninkazo le ty zany e. Sady amle lafo vidy be doly. Kozy ve? Ok ary e, Ho avy any aho zao. Andamina kely aho dia tonga any lesy e. Dia tonga dia manaova metimety fa andevina tsika e. Tsy maintsy mandevina any mantsy tsika mba hanaovana ny paika hakana ny voninkazo ralina. Fa aiza le razana lty Rabenja? Ety aminay lesy ry Lepota a. Izany hoe eny Ambohitrarahaba izy no alevina. Ok, raikitra izany e. Ho avy aho letsy e. Ok, matoky an'lah a. Inona ny atao madama a? Afaka mikomandy koa an, dia manamboatra koa izay. Hmm, mba mety ve raha atao an'ireto azafady? Aiza izay? Andraso hoe isaiko azafady. Maromaro ihany manko ireto ko. Roa avy amin'ny zafikely any an-dafy. Efatra avy amin'ny zanany. Iray avy amin'ny nenitoa. Ah, ah, dimy izany e. Dia ireto dimy ireto ah, avy amin'ny fianakaviana. Dia ireto ny soratra tao amin'ilay voninkazo, madama. Ay. Mety ho vita izao maraina izao ve? Alevina androany manko izy ity. Ie, vita ireto ka. Afaka mandeha kely ianao dia alaivo eo afaka adiny iray sa ahoana? Ay, mety izay ka. Sady mbola hijery zavatra kelin'ilay nenitoa izay koa aho. Ay. Fa aleo angamba tonga dia alohako ny vidiny a. Manahirana manko mitondra vola mandehandeha. Ein, tsy maninona ary e. Ohatrinona moa izany? Ny voninkazo paty moa fiady varotra? Tsy maninona fa hanaovako prix madama e. Aleo tonga dia ampitoviantsika ny vidin'izy folo. Izany hoe 50 ariary izany ny iray an, dia 500 ariary izany izy folo. 500? Ie. Ah, eny ary e. Fa mba vitaina haingana fa ilaina maika manko. Dia ireto ary aloha ny volanao e. Ie. Iray hetsy, roa. Eh, ampy ireto ka. Fa aleo ary fa ataoko haingana e. Izay ary fa alaiko eo avy eo e. Sady hitady taxi koa aho hitondra azy fa betsaka ireto an. Ah, tena fatin'ingahy-andriana marina. Voninkazo ve nandeha hovidiana lafo dia lafo ohatran'izao? Dadatoa koa aloha maty namela mamy e. Sady ny zanany koa manaka atao daholo. Manatitra ny voninkazo any aho izany avy eo dia mody mamonjy an'i Nenitoa Solomena. Izy manko tsy afaka andevina fa somary tsy dia salama io. Aiza ihany ary le pota? Efa amin'ny 11 izao. Le zalahy koa nge tsy mpamatotra mihitsy amin'ny atao e. Ody Rabenja! Hmm, njaiko izay fa tonga lery. Mandrosoa lesy fa tsy midy io a. Hmm. Eh, miala tsiny aloha lesy fa somary tara kely ny tenanay a. Za koa mbola nandamina kely vao afaka nialako. Sady ny asanareo koa nge tampotampoka ohatry ny angala-boninkazo paty e. Oay le aza, azafady, aonga aloha ny ankizinareo e, a? Ah, tsy hoe fa lasa namotsena vao maraina ko. Ay. Fa mipetraha aloha ialahy. Jorojoro ohatran'ny razambe tsy hita fotsiny eo le Zaza mba manao sangy ratsy kosa lesy Rabenja a! Fa razambe ahoana koa? Mitovy ihany nangaha tsika izao fa aza mba mifanarabiraba ohatr'izany a! Samy mpangalatra voninkazo paty! Ohatry. Le ty koa lesy mora miaka-pofona tsy. Elah mandreraka. Ah, ndao aloha alamo mampaika ary. Mba zay ahery le tsy resahana ko. Eh, ka zao ary. Mm. Tsy maintsy mandevina tsika androany. Mm. Tadidiana tsara ny lalana makeny amin'ny fasana rehefa mandevina. Mm. Rehefa eny amin'ny fasana indray dia mba mody manampy ny fianakaviana tsika sy elah mampiakatra ny voninkazo eny ambony fasana. Ay, an. Eh, dia atao amin'ny toerana mora hakana azy ralina. Eh, ohatry ny matahotra aho letsy Rabenja ka. Hianika fasana amin'ny andro alina ve? Koa raha mifanena amin'ny mpamosavy ity dia ahoana? Tete, aza hitako letsy izany ko marina moa e! Inona ary ity rain-tetako ity? Ah! Eh, fa tsy te hanan-karena ve aloha nareo e? Ka tsy zava-panao nge letsy ity e! Hum? Dia inona aloha izany no hitondrantsika ny voninkazo ralina ka ha? Ary marina tokoa lesy izany. Hitan'lah izany e! Ary ialahy ity maranin-tsaina. Ialahy ve tsy mahalala an'ilay pote? Ka izao e! Tsy maintsy manofa fiara izany tsika ko. Ndraso aloha a! Dia mizara telo indray nge izany ilay vola e! Sady raha tia moa aloha tsika tsy misy voninkazo kory any dia ahoana ka a? Bobaka be hoa aho, za nge efa tao e! Hay ve e! Sady tamin'izaho tao omaly iny e, mbola nisy madama iray izay nirahan-dry zareo hividy voninkazo androany. Fa zaraina mitovy any sera a! Hum! Fa misy voanjobory mainty sy fingotra ve aloha any amin'lah a? Ohatray! Atao inona lty zany rapota a? Le ty koa lesy. Fingotra ve no amatorana voninkazo tsy ho simba? Ah, aleo ihany amin'izao ka. Tonga de bataina io de vita. Aza mba vendrana hoa Rabenja a! Fingotra atao dololo letsy zany raha sendra misy lolo manaraka a! Ary ny voanjobory indray a! Hitorahana mpamosavy raha misy zany. Kozy ve Rakoto? Aiza ary nareo zany tsy. Eh, dia aiza no ahita voanjobory mainty zany ko? Ny fingotra aloha misy ihany ao e. Ah, tairo fa eny an-dalana letsy mijery a. Ok ary e. Ary andao amin'izay ary andeha sao ilaozan'ny faty miahaka eo a. Zay mihitsy ko. Sady fivoaka zay ny razana. Varian-dresaka eto fotsiny tsika mitsambika. Eh, ka andao ary e. Ka ahoana retsy? Efa naterin-dry ihany ilay voninkazo? Eh, ie, efa lasany daholo ry nenitoa. Zay ange no nataratara io e. Ay e. Efa andeha hivoaka manko ny razana vao niala aho. Fa voninkazo izany ry nenitoa a. Izany ve? Sady na ny lamba nanomosana ny dadatoa ary tena betsaka sady lafo vidy daholo. Eh, lasa tokoa moa izany Ramarotsenako. Olona nanana ny naha izy azy ange retsy iny fony fahavelony e. Lasa izy. Tsy manana anadahy intsony aho. Za nefa ity tsy mba afaka handevina akory. Za rery sisa retsy a. Oay, nenitoa, fa manina tampoka teo ianao? Manina re nenitoa Andriamanitro ô. Dia ataoko ahoana ity? Aleo kosokosehana ny tanany ka. Ary toa misokatra be anie ny vavany izany e. Oay, mampatahotra be ity izy. Ary eo daholo ilay nify. Dia ahoana re ny ataoko e? Hiantso olona ve? Aleo aloha antsoina ka. Nenitoa! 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 Ary aleo aloha asiana ranomanitra ny orony ka. Aleo aloha haka ranomanitra haingana. Aiza koa ary ilay ranomanitra fampiasana iny? Toa tsy eto amin'ny toerany akory. Ato anatin'ity tiroir ity ngamba ka aleo aloha vohaina. Ty tokoa eto. Ary aleo hiverina haingana ka sao dia maninomaninona rery eo nenitoa. Nenitoa! Nenitoa! Aleo asiana an'ity ranomanitra ity ny orony. Zay. Nenitoa a! Aleo kosehana hatrany ny tanany. Nenitoa! Iny kosa efa nihiratra kely ny masony. Nenitoa a! Zay efa nihetsika kely izy. Jerena ity izy raha tsy mena fantitra mampatahotra mijery azy e. Nenitoa a! Nenitoa! Fa aiza re tsy azany? Ato an-trano re ianao ry Nenitoa a! Kay, kay, kay. Marary ahy izany lohako izany. Mba ho ento kely eny ambony fandriana re tsy aho. Tena malemy izany vatako izany. Ay, eo ary e. Mavesatra ange nenitoa izany e. Zay. Eo aloha ianao fa haka rano vetivety aho nenitoa a. Ary tena fatina deba marina ry tia. Oay le aza. Sady tena betsaka olona be ato a. Moramora lesy rehefa miteny sao misy maheno eo zany. Vady ary e. Ah, fa ino reto voninkazo reto Rabenja? Sady lafo be daholo a. Jereo fa feno mihitsy ange le corbillard e. Hatreny an-tampony. Tena tafa amin'ireto tsika Rabenja marina. Inona ary ty? Oay, oay, oay. Ny fahorian'ny sasany marina ity ifalian'ny sasany. Shh, mangina letsy e. Fa lafo vidy daholo kosa aloha ireo voninkazo ireo e. 50 ariary ange ny iray amin'ireo rehefa mivarotra ohatran'ireo ny ankiziko e. Kozy ve? Tena tafalitintsika Rabenja. Tsy efa ho 30 isa ve ity izy teo a? Andraso aloha lahy, aleo aloha atao ny kajy tsotsotra a. 30 ampitomboina 50 ariary, 501 tapitrisa. 501 tapitrisa Rabenja! Tsy efa hoe moramora ho aho fa inona ary ity? Oy, oy. Aty amin'ny fahoriana ange tsika e. Ka mafy nge letsy ry lety hanan-karena Rabenja e. Sady efa hainga ange ny razana e. Izy ity raha ny ao anaty fiarapara tsy mankany am-piangonana fa avy hatrany dia eny amin'ny fasana. Aleo handeha daholo aloha ny fiara dia manaraka moto avy aty aoriana tsika mitsamy. Eny ary e. Fa lava koa letsy izany cortège izany Rabenjaka. Ah, tena hafa ihany le ty rehefa hoe deba maty a. Raha mba za letsy no ohatran'izao rehefa maty a. Hum. Dia mirediredy lesy. Fa angaha moa ialahy rehefa maty mahita intsony? Ah, ay, izany tokoa moa letsy e. Mitovy daholo lesy rehefa maty a. Ay, tokoa moa. Samy tapitr'andro, samy lanjaina daholo ihany. Ny fahavelomana lesy no misy mahantra sy manana izany fa rehefa maty mitovy daholo ihany e. Ah, marina tokoa trano letsy izany Rabenjako. Ay, fa manino ange izany téléphone izany ty e? Eny tokoa, andraso hijanona kely tsika. Raha fotsy ity. Eh, Allô? Ahoana akia neny e? Fa aiza ialahy io izao? Dia ahoana ry ty mavaly azy ry pota? Aiza hono za zao? Eh, teneno letsy hoe mampiady akoho aty aho hoe dia vita f'inona ary ty? Ah, mampiady akoho miaraka amin'le pota aty aho e. Fa ahoana? Mandeha ny varotra ao? Ie, nisy naka voninkazo maromaro tato tamin'ny maraina, dia izao koa misy mi-commande ny tato nefa ny tato efa lany daholo. Tongava aty dia haka entana isika sy ianao e! Hay, tsara kosa izany. Aleo rangaha mody laingana. Chérie a, sao dia reraka be eo ndry e. Mandehana aloha mody. Aleo fa hiala aty aho avy eo dia tonga dia maka entana. Sady mitondra moto za aty. Zany eh! Dia mahaiza mijery tsara ary rehefa maka voninkazo any ianao a! Eny akia chérie a! Zay fa rahariva mihaona. Bisous! Henjana aloha ialahy Rabenja. Ka tsy ho vita ho azy ve letsy izany ny sera? Reto voninkazo angalarintsika rahalina ireto izany no mody entintsika any dia amidy indray rahampitso maraina ko. Ka izay mihitsy ange e! Mitaly sy maty ry lepota a! Ary andao amin'izay nge fa efa lasa lavidavitra ihany ange ry Tinindrazana e! Mahafinaritra ery ireto voninkazo eto an-jaridaina eto ireto ry Nenitoa e! Ie, mahafinaritra tokoa, indrindra rehefa voakarakara tsara. Sady lafo vidy kay ny voninkazo ry Nenitoa a! Nga tsy fantatry ndry. Ary ireto voninkazon'i Nenitoa ireto dia tena amin'ilay tsara sy ilay lafo vidy daholo. Vitsy mpanana mihitsy. Jerena ireto anti-roma sy orchidée isan-karazany ireto e! Ireo ange iretsy no mba namako e! Ireo koa no mba hampanala sorisory ahy eto hatramin'ireny voina goavana nahazo anay ireny. Fa hono tokoa ary Nenitoa? Mba aiza hoa ny fianakavianao ity e? Toa ianao irery foana ny ato. Tantara ratsy akia izany ah. Roa taona lasa izay no nisy nandoro ny tranoko. Nolazain'ny olona fa mpamosavy hono izay dia nodorany tamin'izay indray alina izay ny trano nipetrahanay e. Izaho moa tsy tao an-trano tamin'io fa izy irery no tao. Nandeha nanao mission aho. May tao ilay vadiko ary maty tao. Izany ve ry Nenitoa? Mampalahelo koa izany. Izaho moa vao maty ny vadiko dia niala tany. Dia nifindra taty fa ity trano ity no lova avy tamin'ny raiko e. Mampalahelo tokoa izany tantaran'i Nenitoa Solomena izany. Fa ny mahalasa saina ahy ihany koa ange hoe ohatran'ny hafahafa izany ity ramatoa ity e. Sa ve tena mpamosavy marina ary? Dia izany re tsy ny tantarako a. Tsy misy mpandova aho fa izao an. Raha vonona ndry ny hitondra ny faniloko dia omeko an-dry daholo ny fananako rehetra. Misy fepetra anefa izany an. Izany ve ry Nenitoa? Faly be aho. Fa fepetra ahoana ry Nenitoa? Mbola ho lava izany. Aleo manaraka tohizana. Ndao amin'izay ho any an-trano fa efa miharivy ity ny andro ka. Ay, ndao ary e. Zay fa vita ny fandevenana ry lepota. Efa rava ny mpandevina. Mino aho fa efa hain'lah tsara daholo ny toeran'ireo voninkazo ireo. Ah, tsy taitra ialahy e. Efa nataoko amin'ilay mora bataina daholo ireo. Ohatr'ireny tompom-pahoriana ireny mihitsy ve ilay tsika sy ialako? Ry zareo koa moa pata be daholo ko. Sady mikata be daholo. Aiza ve lesy ka mbola nahazo vola ihany tsika mitsam nametraka ny voninkazo teny ambony fasana. Ary tsy hitan'ny langa aloha ilay sipa manjakely nofihiniko mafy teo ka. Nitomany mafy rasipa fa lasa hono ny dadabeny. Dia nampanginiko sady nofihiniko. Fa manitra ange ity izany rasipa, eh, manitra! Ny anareo koa izany efa kajy hafa mihitsy ko. Ary hono aly ity e, hmm? ohatry ny milay ihany ange ity le mandevina raha ohatran'izao e, an? Zay fa raha alina maka azy e. Hmm. Ndao aloha mba hanao veloma tompom-pahoriana dia mba mody aloha e. Raha alina miverina. Ka ndao ary e. Aiza ihany ary ity Benja? Efa amin'ny enina ora hariva izao dia mbola tsy tonga foana. Sa tonga dia nanatitra ny voninkazo any an-tsena? Eh, dia ahoana ary tiana atao rapota a? Hmm? Raha hoe hoditsika zao hanahirana amin'ny rafotsy ny hivoaka indray avy eo. Eh, tsy koara angaha izany a. Andao aloha any amiko ny matory a. Dia amin'ny 12 alina tsika sy ialahy miverina. Sa hono ozy izy ialahy? Ah! Mety tokoa lesy izany. Izany e. Le dala hoa tena manan-kevitra mihitsy fa mody jerena pôtapôta. Nefa atao ahoana izy? Inona no lazaina aminy? Sajo letsy a! Mody teneno hoe taraiky aty izay fa maty aty ny moto hoe letsy f'inona koa ary ty? Andao ary aloha antsoiny lisy e! Ohatray, fa inona raha nahalasa korazo tampoka an-dRabota teo e? Le dala nefa ange ka bandy somary kanosa izay e! Zao indray ka lery indray ny tompon-kevitra ko! Dia tena tsy tafody tokoa Benja marina. Maty ihany hono ny moto-any. Dia inona moa izany fa dia miandry ny andro maraina dia any an-tsena izany mihaona raha maraina. Sady efa nahazo voninkazo izany Benja raha azoko tsara. Hum, aleo izay fa aleo aloha za handeha hanidy trano dia hatorika. Dia ahoana ilay fiara Rabenja? Tsy zakantsika ange ireo voninkazo bobaka be ireo raha tsy misy vanona ity e! Eh, tsy taitra ialahy fa efa natsoko lery e! Ay! Tonga dia eny Ambohitrarahaba amin'ny fotoana amin'ny 11 sasany. Olty e! Hmm? Ka tsisy akobo ve letsy raha hoe mitondra fiara tsika nefa sa hoe tsy asiana jiro ny fiara ozy izy ialahy ka? Efa milamina ny amin'izany Rapota a! Fa ahoana amin'ny paikady ary aloha e an? Miandry an'ilay lavidavitra aty lery moa tsika sy ialahy makeny amin'ny fasana mitaona ny voninkazo. Sady tsy tonga na fiara ange eo amin'io fasana io e. Ay, amin'ny firy tokoa aloha izao e? Amin'ny folo sasany alina izao. Ka, ka sao dia mba handeha amin'izay ary ity tsika sy ialahy a? Andao ary e. An, andraso aloha. Aleo entina ihany ilay voanjobory mainty sy fingotra ity e. Ndao lesy fa inona ary ity rain-tetaka ity? Ah, ka tony ange ity hono dololo sy mpamosavy hozy izy mamanay e. Sady aleo ity mailo ihany Rabenja. Raha malina aza ange ity mifiazo tokana e. Eh, ka andao amin'izay ary e, maika hiverina. Andao ary. Ary tena miesona be nge nenitoa izany e. Aiza ko ao amin'ny efitra ambadika ao dia heno aty mihitsy mitarika borety. Marina moa. Andraso hoe jereko tokoa. Io fa matory be. Eh, oji. Io fa nikofoka fa aleo hiverina fa sao dia taitra eo io ka ho hitany eto aho. Fa amin'ny firy ary izao? Ary ohatry ny misy manalokaloka izany an. Andraso aloha ampatoriana tsara bako dia handeha amin'izay aho hitsidika ny Ramarotrena eny amin'ny fasana. Dia mbola manao ny asa famosaviana foana tokoa moa izany kindry ry Solomena. Zava-panao tokoa izy ity ka tsy azo avela e. Ohatry ny matahotra aho letsy Rabenja. Inona koa ary ty? Ah, tena marina e. Kely sisa fa andao. Mbola tsy tonga any amin'ilay fasana akory nge tsika e. Ary ohatry ny tsy be fasana ohatr'izao nge ity tamintsika taty e. Jereo fa eh, fasana daholo ange ireny e. Ka nareo koa nge ka tahotra be dia mamorona an'izao rehetra izao e. Reo ihany ny fasana teo fa le tiako kosa. Oh Rabenja, ary ohatry ny misy aloka be nanapaka nge teo e. Aa, ohatry ny matahotra aho letsy Rabenja ka. Aa, tantano letsy ny tanako ka. Sa ampireto kely aloha le jiro e. Fialà ve adala e? Aa, matahotra ako. Vao mampirehatra jiro io tsika dia misy mahita. Fa aiza letsy ialahy zany Rabenja? Andraso aho letsy e. Andraso aho. Kely sisa. Ay, zay dia tonga tsika. Io le fasana. Eny tokoa. Fa mangina be nge ity ety izany e. Dia ahoana aloha izany no atao e? A? Ka zao no atao a. Aleo za mandray ety ambany. Hmm. Moa ialahy miakatra eny ambony fasana. Tay fa mandeha any ny fotoana e. Ka ohatry ny tsy mety letsy zany Rabenja. Aleo samy miakatra dia avy eo letsy miara-midina. Le tiako koa lesy. Ah, aleo letsy zay no atao ka. Aleo ary za hiakatra dia ialahy mandray e. Mandray avy eny ambany? Avy any ambany. Ndao ary e. Ohatry ny miorina koa izany hodi-dohako izany ka. Mampatahotra koa ilay feom-boron-dolo marina. Hein? Reny lesy ry pota. Tandremo sao vaky ny vazy e. Raiso tsara. Eny e. Aleo aloha ampidinina dolo dia avy eo mitaona fotsiny sisa tsika makeny amin'ny fiara e. Inona le ty aloka mainty be io Rabenja? Inona ary ty? Aiza koa izay aloka io? Io ambadiky ny fasana io letsy a. Ah, matahotra ahy letsy Rabenja. Tratrako tenisany anio. Ah, tenisany anio e. Ay, tenisany mpangalatra voninkazoko ety amin'ny fasana. Oay tokoa. Tena mpamosy ity. Fa eto kosa aloha tsisy hanaiky mora foana izany e. Ah, ah, mifona re tompoko. Ah, avelao re zay e. Tsy misy azana ry kely ty a. Mahitsy tenisany anio. Eo! Aingana! Mandady aingana! Sao valiako ty androany. Alefa! Hiodina ny fasana! Aingana! Loza ty marina. Tena lasa ny lepota. Ary tsy tazany aho zany e. Andraso. Andraso andalo eto amin'ny laoka eto dia tonga dia omeko ny savate io. Ary aiza moa le voanjobory teo. Tena any amin'le riaka le izy. Tss, ah, tsisy resy tsy miady zany rangahy. Sady mpamosavy vavy io koa ve? Tss, tsy ho resiko eo io. Iny eny fa manatona. Ary toa soavalia ange rapaoty izany e. Mahita ity androany. Alefa ry ty a! Ary teny izany ange ka tena soavaly vao be mihitsy e! Alefa! Ary aleo tonga dia tolomiko avy eto ambony eto io. Inona ity? Hay! Fa iza koa izany? Avelao tena a! Avelako izany tsy ala-mpamosavy ty e! Izany ara ny tontolo e! Ary aleo aolako mihitsy ny tendan'ity rehefa miseho azy mafy! Ye! Ye! Oaka! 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 Mifona! Mifona ary ilay kely ty a! Ay! Marary atendako marina! Ampiasoa ny tena raha mahavonjy atena e! Aza olana ohatran'izao a! Eto kala tsy valin'ity androany no raisina! Ay! Rapota! Ahoana? Ah, tsy maninona lahy? Naika maty aho letsy Rabenja. Ao, jereko eo letsy ny lamosika eo. Za aiza koa no nahitana an'izany e? Ah. Ny andro azy ity maizina be tsy hifankahitanako. Ampio aloha matotra an'ity mpamosavy ity e. Ataontsika taraikitra maraina eto ity. Ah, oka Miseho azy mafy manko tena. Ah, ay, ay, oka aloha. Inona re no ilainareo dia alefaso andeha. Tsy misy an'izany. Eo aloha tena fatotra eto. Rehefa avy eo a, ho hita eo ny atao. Sa ahoana Rapoto? Ah, zany mihitsy letsy a. Mpamosavy tsy vanona tsy. Eh, ary nareo vanona? Mpangalatra. Andraso tenisany eo fa raha tonga eo ny namako a. He! Ay mbola tsy fay ihany e. Aleo rangahy ry dagako any lohan'ity iny ity. Hay hay, fa maninona mamono e? Ah! Ary aiza le voanjobory mainty Rapota? Tonga dia toray fa miseho azo henjana ity. Aleo hanaovako azy indray izany e. Zany ry ty ny voanjobory a! Eo tena ho boribory eo. Ary tena malemy marina ty. Allah zany. Tena henjana ny herin'le voanjobory mainty a. Hmm. Fa andao amin'izay lesy toa omeny amin'ny fiara aloha ireto voninkazo ireto a. Ah, dia ahoana no hitondrana an'ireto letsy e? Reo ve ho zaka indray mitondra ozy izy ialahy ka? Zaka lesy ireo a. Samy mampiditra ao anaty gony. Haingana lahy e. Ka. Ataona letsy Rabenja io mpamosavy io a! Ho avela eo ve? Ka raha maty eo a! Aleo fa vahana rehefa avy eo. Aringa lahy a! Zay, samy feno kosa ny gony ka. Ary aloha vahana amin'izay kala mpamosavy ity dia lasa tsika. Ary tena malemilemy mihitsy izy izany a! Sendra ny nahay aziko. Ary andao amin'izay andeha hiala eto aloha. Efa maraina be ny andro. Tena natory maraina izany androany a. Fa mba amin'ny firy ary izay? Aiza moa ilay famantaranandroko teo? Hum, amin'ny enina sasany. Aleo aloha hiarina hikarakara maraina ka. Menomenona eo indray manko ramatoa be. Ary aiza tokoa ary izy izay? Ny trano nefa ity mbola mihidy daholo. Sa ve mbola matory? Andraso hijereko. Dry! Ary tena mbola matory! Tsy fahanaony anefa matory maraina ohatran'izao. Fa naninona ary? Isan'andro izy amin'ny dimy dia efa mifoha manondraka voninkazo ao an-tokotany ao. Androany toa natory maraina be. Shh, aleo aloha hatory eo e. Ndeha hikarakara sakafo maraina aloha izany. Ary dia tena nahita voninkazo tsara kosa nareo a! Tena mety amin'ilay commande androany daholo ireto. Ity izao misy anthurium dia ity vavam-borona. Tena mety ireto ry Benja. Ka zay nge no nahataraiky anareo lahy alina e. Hum, zay mihitsy. Nitady eraky ny mpamboly voninkazo. Sady le moto koa moa nanondranako. Zara moa le tsy nianjera mihitsy ko. Jereo nge ity sandriko sy ny tendako raha tsy maratra be sady mivantitra e. Fa naninona tokoa io ry Lepota? Aleo aloha laingana sao hiteniteny foana eo Lidy. Tsy izany akia fa nandeha mafy izay roalahy satria hoe tratra hariva. Tampoka teo nefa nisy lavaka ny lalana dia nianjera. Izany? Mhm. Le ry tao aoriana moa nivoa mafy fa za moa tsy naninona. Dia simba noho izay koa le moto dia izay nge no nahataraiky anay tany e. Tena henjana lesy ny nahazo antsika roalahy iny ko, marina e. Ah, soa ihany ary fa mba tsisy naninona ireo roalahy. Eh, eh, hum. Dia ahoana hoa izany ny vidin'ireto voninkazo ireto ry Benja? Sa efa naloanao tany? Ary mitovy amin'ilay voninkazo omaly ihany ange izy ireto izany e! Izany tokoa e! Mhm. Ka izay nga nahita an'izay voninkazo omaly izany e! Efa naloanay spot re ny vidin'ireo a! Dia mba omenao ny anaiko. Eh, iray tapitrisa ariary izy rehetra ireo. Ay, andraso ary isaiko vetivety ireto a! Reto ary ny volanareo e. Iray tapitrisa iny dia nareo no mizara azy any a. Ee, dia misaotra re ry Lisy a. Ah, dia angata-dalana angamba aloha ko. Mba hody hatory kely aloha. Sady mba miondam-bola. Sa ahoana letsy Rabenja? Ok lesy Rapota. Ah. Dia mba makà amin'izay hoa vady hiondakondanana fa aiza ve lesy dia vola no hiondanana? Fety ny sakafo maraina. Aleo hoe jerena amin'izay toto solomena. Otry! Toa mbola tsy mifoha foana. Andraso fohazina. Toto a! Toto ô! Mifohasa f'efa maraina be nge ny andro e! Ary toa tsy mihetsika mihitsy nge izy izany e! Andraso e. Totoa a! Fa maninona ianao? Andraso aloha alako ity lamba manarina azy ity ka. Toto! Toto ô! Fa maninona ianao e? Ary toa tsy miteny intsony. Sady tsy mihetsika mihitsy anie izany e. Fa maninona ary izy? Aleo hoe tsapaina. Ry lanitra ô! Mangatsiaka be ny vatany. Marina tsy tena maty ity. Toto a! Toto a! Fa ahoana re ry Toto a? Fa tena ahoana loatra re ianao no lasa tampoka ohatran'izao e? Ary ohatry ny hafahafa ange izany. Toa feno mangana be ny vatany sady misy maratra koa ny lohany. Fa ahoana ary izao sa ve nisy namono tato Toto e? Ah, dia ampandre ny fianakaviany aloha ka. Sady matahotra koa aho izany. Ka zao e, mhm. misy ketrika amin'ny indray ihany ry lepota. Fa ketrika inona letsy zany e? Sady tsika izao mitady kandra mihitsy a! Hitan'lah? Hum. Misy ramatoa deba be zay hoa mifanila tanana aminay maty tamin'ny maraina teo. Hum. Maty tsy misy havana fa ny mpanampy no mikarakara azy io. Hay! Ehe. Tsy niteraka manko le ramatoa, moa ny vadiny koa efa maty efa ela. Hum. Fa izy aloha dia ramatoa nasiaka sady nampatahotra tamin'ny fahavelony a. Zany ve letsy? Hein? Fa izy indray aloha a. Hum. Dia itoeran'ny harena. Sady ao an-tokotany loza elah a. Inona ity a? Hein? Voninkazo tsara daholo ity izany e. Hum. Hum. Tena tia voninkazo koa le ramatoa e. Ay, hein? Ary raha ny filazan'le mpanampiny dia hoe alefa miaraka aminy daholo ny voninkazony. Toy hoe izany hono ny hafa ny fony fahavelony. Izany ve ity? Eh? Dia ahoana? Voninkazo ihany ny afera sa hoe zavatra hafa mihitsy ka? Ah, ary lasa tamana mihitsy nareo zany a. Ah, aleo aferam-boninkazo ihany no atao ka. Sady reny mba vola malaky lesy e. Ee. Eny e. Fa raha misy hirika ve moa ny hakana ny firavaka sarobidy tsy ho alaina ihany koa? Ka iza lesy mahita sao dia mba asiana afera volamena na firavaka ihany koa? Reny debo reny ange hono leity rehefa maty dia alefa miaraka aminy ny fananany e! Indrindra hoe ireo firavaka lafo vidy. Sady jereo nge lty izany izy hoe tsisy mpandovako. Aa, aleo rangaha mba holovaintsika aminy ireny e! Dia ahoana anefa lesy no atao Rabenja a? Tsisy paika fa androany ihany dia tsy maintsy mody miandry faty tsika mitsamy. Sady toa hoe alevina rahampitso maty masoandro ihany ange e! Hay! Amin'ny mena masoandro hono manko no hafany hoe andevenana ny solomena. Eh, eh, solomena? Hein? Mba hafa koa letsy izany anarana izany ka. Sady ohatry ny mampatahotra. Izany ve lty tsy hanangatra Rabenja a? Sss! Za indray nareo le katahotra. Marina e? Fa zao a. Hmm. Aleo tonga alohaloha tsika rahariva miandry faty. Hmm. Dia ao mandinika ny atao rehetra. Tongava aty amiko aloha dia miaraka makany tsika avy eo. Sur ary e. Dia hitombo harem-boninkazo paty indray letsy izany ko. Hum. Eh, zay fa lasa aloha e. Efa miandry ao zay lisy. Mbola misy fotoana anay koa mantsy. Sur ary letsy Rabenja, ok ary. Eh, Lisy malala ny foko sery ô. Aiza kindry fa za fa tia. Dia manaitra koa ty Benja ka. Sady amin'izay tsy manao ody akory. Eh, ka efa maika ny hitandry aho tsinona ko. Ary nody aloha ndry izany androany e. Eh, sa lany aloha ny entana? Ah, mba lany aloha. Mba tsy dia nisy voninkazo androany. Nefa misy maromaro ihany ange ireo mpividy e. Sady mbola maika hamangy atsy amin-dry Solomena tsika. Eh, zay tokoa. Efa nifampiresaka hoa za sy Lepota. Dia zay mirahalahy no hamangy any sady mba hiandry faty kely ihany koa angamba e. Toa mampalahelo mantsy ilay olona fa hoe tsy manana fianakaviana ko. Dia za ve izany hijanona? Le mpanampiny iny ange nefa ka namako e. Sady mpividy voninkazo to eto amiko foana koa. Hum, ka raharahan-dehilahy akia izany ry Lisy a. Zay indray Benja. Aleo fa ialako tsiny ihany ianao rehefa hamangy any izay e. Sady ny trano koa nge tsy azo ilaozana amin'ny andro alina e. Marina tokoa aloha izany e. Dia nareo roalahy izany no mandeha e? Eny hoa. Aleo hanaovana paika ity fa sao hahatsikaritra any afera raha makaniko. Amin'ny lehilahy fidolo ireto voninkazo ireto aloha ity Rabenja. Mangingina ihany aloha rehefa miteny sao misy maheno ao. Sady mba mody mihira lesy no miresaka. Amin'izay tsy misy mahatsikaritra. Eh, izany tokoa. Sady ohatry ny mijerijery antsika izany foana ange ilay mpanampiny io ity e. Marina e. Aiza? Eny oa. Mety mba taratara aminareo kosa angaha hoany izy ko. Zaza dia miteniteny foana letsy a. Aty ampiandrasam-paty koa ve diso an'izany fialako kosa? Iza no mahita lesy ko? Nareo nge beau gosse e. Ok, efa hita daholo aloha reto. Dia andao aloha mody hivoaka kely eo ivelany eo hifoka soraha. Andao ary e. Sady efa hadiva haraina koa nge izany andro izany e. Ka maninona moa letsy raha hoe andeha hody amin'izay aloha mba hatory kely e? Rahampitso alina ange izany tsy hatory indray fa haka voninkazo e. Andao ary e. Sady henjakenjana ihany ny tolona ny voninkazon'ny solomena raha ireo habetsahany ireo. Hum, fa inona tokoa no letsy no nahafaty azy io a? Ohatran'ny hoe maty tampoka manko. Hum? Hmm, dia tsy haiko loatra aloha e. Hmm? Fa ny henoko fotsiny dia hoe natory ny alina dia tsy mivoa intsony ny maraina. Izany ve? Tena mampalahelo letsy izany ko. Eh, raha ny henoko fotsiny dia hoe hmm? feno mangana ny vatany, indrindra ny lohany. Ee, hitako teo mihitsy aloha tamin'ilay tsika namangy teo iny e. Olona menamena be ny tarehiny nefa toa lasa mangamangana be ko. Hum, mampalahelo izy letsy raha izany ko. Dia mety hoe nisy namono ve ity? Ah, dia tsy haiko lesy e. Inona moa ny raharahin'ny lahy an'izany e? Aza raharahiana ny olona maty fa ny vola miditra jerena. Zara lesy izao mba betsaka ny deba matiko. Ireny ihany manko no mba misy voninkazo rehefa maty. Eh, izay tokoa ngamba letsy ko. Dia tena hoe mpanararaopaty letsy tsika sy ialahy tiako. Vita ihany iny ny fandefenana an'i Toto. Soa ihany aloha mba mahay miray hina ny mpiara-monina eto an-tanàna e. Raha tsy izany angamba dia asa teo izay nahazo ako. Dia ahoana tokoa moa izany no momba ahy izao? Hijanona eto ve sa handeha hody? Raha hijanona irery eto kosa aloha toa matahotra e. Handeha nefa dia iza ny hikarakara sy hipetraka amin'ity trano be an'i Toto ity? Tsy hitako ity izay atao ka. Manomboka androany alina izany dia za irery no matory eto amin'ity trano be ity. Toa ohatran'ny mampatahotra izany ka. Jerijereo tsara izay lafo vidy ry lepota. Hum, toa tsy ho zakantsika daholo manko ireto ka. Tena bobaka tokoa letsy. Hmm. Ah, fa fa Inona ve izany e? Inona e? Izany letsy a! Izany fofona manitra be izany ko! Hum, henoko ihany fa kely ka. Ohatray, fa fofona inona koa izany? Hum, sady maimbo ange ity izy izany. Aza mirediredy letsy a! Fofona manitra be izany ko, maimbo aho maimbo. Sao dia mba hafa mihitsy ary ny orinareo tony ry Benja a? Tena tsy mivazivazy aho fa fofona maimbo aho no henoko. Tena mba marina e! Nareo koa nge sady petakorona no kely lavakorona e. Maheno fofona tsy ren'ny hafa. Aa, ndao andeha fa sao dia tratra maraina eto ka. Ndao ara lesy e. Andraso e lesy e. Ahoana e, an? Toa mbola be voninkazo be nge lesy ireo e. Sady angaha moa tsy efa nakodiantsika daholo izay tsy ilaintsika ka. Eh, jereo, jereo nefa toa lasa milamina tsara daholo le voninkazo. Sady amin'izay lasa vao may mebobaka be le voninkazo nefa kely nge sisa ny teo e. Ah, andao rangaha andeha fa aleo ho eo reo ah. Ah, ohatran'ny hafahafa lesy rapota. Dia zany indray le fofona maimbo be. Sady misy vorona menamena be nge lesy io ambony fasana io e. Hitan'lah ve io? Fa vorona ahoana koa ty le aza? Ah, andao haingana hitsoaka fa mety misy mpamosavy eto akaiky eto ity ry Rabenja. Zany ve lesy? Eny hoa. Ko tsy ho faty aty ve tsika? Ah, ka andao aloha hiala dia hoentiny ireto e. Samy mitondra izay zakany fotsiny letsy a. Sady teto amin'ity fasana ity ihany ange letsy tsika no nangalatra voninkazo farany iny e. Tamin'iny le nisy le mpams fa resintsika sy ialahy ihany. Zahay lesy vao miverina ny saiko. Tena marina izany. Eny hoa. Hay tokoa fasan-dry Solomena ihany tokoa iny. Ah, fandao haingana letsy a. Maraina eto ihany lesy ny andro Rabenja. Oay, ohatran'ny misy mamingana lesy ny tongotro Rapota. Sady mavesatra be. Fa inona ary ity? Andao haingana rangahy fa aza mirediredy eo ialahy. Ka ah, io manaraka antsika io ange lesy le vorona menamena be. Maty aho lesy Rapota. Maniditsidina ambony lohako ange lesy izy izany e. Io lesy e. Io fa mipetraka eo ambony voninkazo eo ambony lohako eo. Fa aiza letsy izany e? Ao hoe mody mindreo elah. Tonga dia ho samboriko io. Calme fotsiny a. Azoko ty. Ay, tena tsy azoko indray le aza. Ah, fa tsy hamelako kosa iny aloha raha azoko eo e. Lasa ve? Ah. Zahay lesy mba maivamaivana letana. Fa ohatran'ny vorona hafahafa ange ity izy teo e. Tsy misy an'izany rangaha. Vorona ohatry ny vorona rehetra ihany iny. Taiza koa lesy no misy vorona menamena be daholo ny lokony a. Amin'izay masony mena mampitahotra sady vorona goavana be iny. Hum, fa iny kosa aloha raha mbola miverina eo a, dia tsy hamelako raha tsy azoko. Ary tonga dia atsatsiko ataoko tsako mihitsy lty a. Ah, za kosa aloha tsy hihinana rapota ho anao an'lah rery. Fa rehefa mandinika lesy dia... Hum. Ah, aleo tsy amidy amin'ny lisy ireto voninkazo ireto. Fa atao ahoana letsy e? Aleo hitadiavana mpividy hafa. Sao mantsy ho trainga eo. Sa ahoana hozy ialahy? Ary marina tokoa letsy izany ko. Dia aiza anefa ireto no avadika vola malaky hozy izy ialahy ka a? Ah, aleo tonga dia hoentina maraina be eny an-tsena e. Sady mino aho fa hifandrombahana ireo. Tsara daholo ange ity izy ireo e. Ok ary e. Ka tonga dia mivantana any an-tsena avy hatrany ange tsika izany e. Efa mitelo maraina izao ko. Ah, tsy olana izany e. Avy matory milamina tsara sady miondam-bola. Sûr letsy Rabenja a. Dimy tapitrisa. Ampianaovana mariazy naizilisy kosa ireto e. Ary mety ange izany tranon'ny benjy izany e. Sa mety tsy ao ve izy? Za koa moa tsy niantso hoe ho aty-ko. Hum. Andraso hoe domdomina ny varavarana. Oalety e! Misy olona izany. Iza indray ary izany mandrebireby izany? Za nefa ity mbola sahirana mandamina an'ireto vola be ireto. Fa aiza ary e? Nefa ange ohatran'ny misy olona ihany ato izany e. Sa matory? Ary sao dia mba mampiditra vehivavy ato kosa ary ilay benjabenja iny. Raha izany kosa aloha no misy dia ataoko mahita e. Andraso ho domiko mafy ity varavarana ity. Mba voay re ry Benja! Ay ve lisy e. Ho avy e! Ohatray, fa ahoana koa akia ity tonga salasala an'ity ry lisy e? Mipetrapetraha aloha e. Mba lany aloha ny entako androany dia nivily kely taty zako. Ndre! Fa vola inona avy ireto ry Benja? Hay variana nanisa vola izany ianao teo? Ee, manisa an'ireto mba tahiry keliko ireto aho e. Dia mieritreritra aho hoe tokony hatao amin'izay ny raharahantsika. Efa mba misimisy aminy manko ireto. Izany ve? Faly be aho ry Benja. Etsy aloha roako mihitsy izany malalako izany. Ho tanteraka ihany ny antsika. Ah, ndray kosa akia. Fa angaha dia efa noheverinao fa tsy ho tanteraka e? Za efa natahotra. Mhm. Ze maharitra ihany akia ny vadin'i Benja kely ah. Sady ampiadaniko mihitsy ndry. Ho karakaraiko toy ny voninkazo eny an-jaridaina. Ataoko mpanisa vola sy mioty voninkazo mihitsy. Ah, sambatra be akia za ry Benja. Tiako be elah. Hmm, fa zao aloha akia ry Lisy a. Mhm. Tonga dia ilazao ny ray aman-drenindry fa ho avy tsy ho ela any izay hangataka an-dry dia hanao ny fombafomba rehetra. Izany ve? Fa aza manapoka kosa aloha na izany aza. Mba ilazao mialoha ihany aho rehefa tena vonona ianao. Dia mba ilazako dada sy neny. Mhm, tsy hanampiko izany aho e. Fa ny ampoizina kosa aloha dia tonga dia amin'io volana ambony io. Ay, eny akia ry Benja malalako a. Mba hafahafa koa iny nofoko alina iny ka. Mbola tsy nanonofy ohatran'iny mihitsy aho hatramin'ny naha olona ahy. Aizako, menamena be daholo ny izay jereko. Vorona menamena be, lolo menamena be. Sady ngeza be ny nameno ny fandrinako. Ny sasany indray niditra tany am-bavako dia nihinana ny lelako. Fa le bibilava menamena be namatotra ny tendako no tena lozako. Fa ahoana ary e? Dia inona ny anton'ireny? Manahoana akia ry Bako a? Manahoana ny fahanginan-dry irery ao? Mangina mihitsy akia fa ho aiza moa e? Marina aloha izany e. Fa mba tsy matahotra kosa aloha ndry mipetraka irery amin'ity tranobe ity. Sady voany voahapaty. Fa angaha kosa moa kia ato misy inon'inona no atahotra a? Hum. Nahalaza nasiaka ange kia iny ramatoa be iny fony fahavelony e. Iny ve kia tsy hanangatra raha iny hasiahana iny? Hum. Za kosa aloha kia mbola tsy nahita. Milamina tsara rehefa matory amin'ny alina. Tsisy n'inon'inona izany mihitsy. Hum. Ary sao dia mba amidy aloha ireto voninkazo be dia be ireto e. Sady tsara daholo ki izy izany. Hum, tsy misy azo amidy akia ireo a. Any e? Hafatrafatry totoa mihitsy izany. Ambetin-teniny foana ary fony fahavelony hoe karakaraina tsara ny voninkazo. Hay ve e! Dia atao inona avy izany ki ireo? Tsy aleon-dry amidy avadika vola? Sady ireo nge rehefa nalana dia mbola maniry indray ny dimbiny e. Sa akia, aleo faty ho azy eo ny voninkazony. Sao ireo no hitera-doza ho anah eo ko. Fa hitera-doza ahoana akia? Toto Solomena ange ki ka tena sarotiny tamin'ny voninkazony e. Mino aho fa izay olona mivarotra na mangalatra ny voninkazony dia mety ho anangarany tokoa. Izany ve ki? Eny oa. Ohatran'ny mampatahotra akia izy izany raha izany ko. Ah, aleo aloha akia izaho handeha. Sady ny andro ity efa mihariva. Ohatran'ny matahotahotra aho izany. Veloma ry Rika a. Eny ary akia. Inona izany e? Ohatry ny misy mamaky ny varavarana. Ary matanjaka be nge izany e. Vaky ny varavarana marina. Toa biby lava menamena be dia be sady feno ny trano marina. Ary mankaty amiko daholo ange izany e. Dray izany masony. Menamena be mampatahotra. Eh, ty misy iray lava lela be ary manakatra ny lohako ange izany lelany izany e. Ary manitra be izany fofona izany. Ah, matahotra marina. Eh, iny koa misy anankiray manatona ahy. Toa menamena be ny lokony sy ny masony. Dray, dray, dray. Ary maro be nge izany lohany izany e. Andriakako eo. Fa inona ity? Ah, matahotra ahy e. Ah, ndeha hitsoaka marina. Ah. Dry, nanofy aho ve? Ah, fa firy ary izao? Ah! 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 Dry, ary toa sarina bibilava kely menamena be dia be no ato amin'ny famantaranora. Fa inona ary ny dikan'izao e? Fa manonofy ahy e! Ah! Andraso e! Aleo ny ora amin'ny telefaonina no jereko. Amin'ny 12 alina. Hay tena mbola alina be. Dia hiverina hatory ve? Ah, ohatry ny matahotra aho ka. Ah, aleo rangahy tsy matory intsony a. Aleo alefa ny télé ka. Ohatry, fa, fa ahoana koa ary izany film mandeha ato izany? Film mampatahotra. Eh, iny bibilava maro loha iny foana mipoitra eo. Sady film horreur ange izany e. As, aleo rangahy matory ihany ka. Mijery fotsiny tsy ho vonoina. Fa ahoana ry ty ry Lepota ha? Dia tena tsy andrinareo mihitsy ve ny andro maraina ny antso ao aty aminareo fa nisy inona? Zany letsy e. Misy zavatra hafahafa hoa niseho tato amiko alina. Fa zavatra hafahafa ahoana e ha? Sao mba nofy ratsy kosa ara? Ah, le izy aloha atao hoe nofy toa tena izy. Atao indray hoe tena izy nefa ohatry ny nofy ihany koa. Ah, matahotra letsy Rabenja marina. Fa inona ny tena marina Rapota a? Nofy ririnina kosa angamba lesy izany. Ah, tena tsy mivazivazy aho letsy ry Benja a. Biby lava be dia be hoa, menamena daholo. Ny sasany maro be ny lohany, ny sasany lava lela be. Ah, mampatahotra letsy e. Nisy hono niditra tany anaty vavako dia eh, ny sasany indray eh, namatotra ny tendako ange ity e. Kozy ve ity? Eny hoa. Eh, dia ahoana lesy izany? Fa angaha ity izay ihany a. Le biby lava tamin'ny nofiko aloha eh, tsy dia nampaninona loatra. Fa angaha mbola nisy hafa ihany koa e? Ie, sady ty tena tsy nofy intsony fa tena izy lty a. Hmm? Rehefa taitra aho dia nijery famantaranora. Akory hozy izy ialahy ny hitako tao anatin'ny famantaranora. Inona? Sarina biby lava kely be dia be ny tao. Ah? Ary tamin'izay a, nisy fofona manitra be tato an-trano. Hafahafa mihitsy letsy Rabenja a! Ah, tena hafahafa tokoa lesy izany. Hitan'lah zany? Ay, dia ahoana nefa ny atao amin'izany e? Ohatran'ny tsy ho vitako letsy ny hatory irery ato ralina ka. Maninona lah raha mba aty elah letsy ny matory a? Dia ahoana re izany e? Zany letsy ry Benja a! Ah, mety angamba letsy. Eh, ahoana lty? Aleo any amiko ialahy no matory. Ah. Sady Lizy koa moa ho avy any amiko androany. Andamina amin'ny fotoana anaovana ny raharahanay mantsy izay. Hmm. Fa mitokam-pandriana kosa ialahy fa tsy miara-matory aminay sy Lizy e. Aza mamazivazy letsy Rabenja a. Tena mihatra aman'aina ange letsy ity e, marina e. Eh, zay zany fa ok. Tonga avy any lah rahariva dia mitondra ahy fingotra fa reny hono manko mody loloko. Sao sanatria manko manaraka any izany lolo izany. Ah, aza dia manampy tahotra letsy Rabenja. Eh, zay zany e. Aleo aloha andeha fa mbola misy dia hafa ihany koa alehako izao maraina izao. Loza koa nge ty nahazo an'i Lepota ry Lisy e. Fa loza ahoana ry Benja? Eh, ka tsy nahita tory hono izy alina fa nanonofy ratsy ny vonoan'izany biby lava maro be izany. Nofy koa ve dia ho loza e? Ny olona aza rehefa manofy bibilava dia hoe hahazo fahasoavana ko. Ka le izy ange tsy izay ihany fa rehefa nijery famataranora hono izy Hein? Akory ny hatairany fa sarina bibilava kely be dia be no hitany tao. Izany kosa ve tsy hampatahotra aminao? Dia tsy mety matory ery any mihitsy izy fa hoe aty amintsika hono no atorany io alina. Aty amintsika? Eh? Mampime koa izany. Tsy, hanao zazamandry izany? Ah, tsy ekeko kosa izany ry Lisy a. Aza mba gaga Tsy miara-matory izany tsika. Aleo izy eo an'efitra ao ambadika ao no matory dia tsika sy ianao ato ihany. Fa ny mahagaga anah ange ry Benja a. Firy taona izay izy irery foana no tao tsisy hoe angatra izany tao. Dia izao dia hoe misy angatra ahoana indray ary. Dia tsy haiko re ry Lisy a. Na za koa aza mba gaga. Fa tena matahotra mafy mihitsy ange le ry ihany e. Sady mangamangana be daholo ny vatany. Izany ve? Hum. Ny andro efa mihariva. Dia karakara sakafo aloha za sady efa mety ho avy eo koa izany izy izay. Ah, dia tena misaotra anareo ry reto a. Voky fa dia misaotra e. Hmm. Ny any masaka kely izy tsy misy tompony sady tsy fisaotra e. Tena marina izany. Ka misaotra ny mpikarakara indray ary e. Ei, mahasoava re ry Lepota. Misaotra ry Lisy e. Hmm. Ka inona moa fa dia ndao atoriko. Sady efa reraka mafy mihitsy aho izany ko. Ka zao lesy Rapota. Ah, ahoana ka? Ao an'efitra ao ambadika ao lahy matory fa zay any ambony. Oh le ty Rabenja, fa maninona letsy raha miaraka matory a? Ahoana tsara hoe ry Lepota? Izany ko. Tsy mety kosa izany e. Aza kanosa lesy e. Tsy misy haninona ny lahy izany ao. Eny ary letsy ko. Manaiky ny fandaminana ny tenanay izany e. Zay fa soava mandry ary e. Tsy mety mahita tory koa aho izany. Efa zatra nisy an'i Toto foana miara-matory amiko teto moko. Fa ny mahalasa ny saiko dia hoe nisy naka daholo hono ireo voninkazo teny amin'ny fasana. Tsikaritry ny mpiandry omby teto an-tanàna hoe be voninkazo be tamin'ny nandevina teo dia nefa tsy nisy teo intsony hono. Fa ahoana koa ary izany? Dia inona ny atao? Hum, aleo aloha matory dia rahampitso jereko iny. Kay, vonjeo! Vonjeo e! Maty aho! Maty aho fa vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo e! Benja! Vonjeo e! Maty aho! Misy miantso vonjy ange izany. Vonjeo e! Benja! Vonjeo e! Matory be koa ty. Benja! Fa misy inona? Fa naninona ahy e? Biby! Bibilava menamena be dia voninkazo manitra be. Oh. Nanofy ratsy be aho. Benja, miantso vonjy hoa le pota. Ndana aloha mba jereo e. Ah, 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 ahoana tsara hoe misy. Vonjeo, maty aho. Maty ny biby aho. Maty ny biby aho. Aleo aloha jereko e. Sady matahotra koa ry Lisy. Andana aloha mba jereo haingana sao dia maninona ao re izy ry Benja. Fa maninona ialahy ry le pota? Maty aho letsy ah. Ho avy aho e. Oay, oay, to, to, bi, biby lava be dia be ty ato an-trano ty. Vonjeo aho, vonjeo aho, maty aho letsy a. Lisy a, Lisy hoa, haingana ianao e. Fa misy inona e? Ohatra hoe, Ary toa mangovitra be ty ianao. Reo, bibilava, bibilava be dia be ireo fa tsy hitanao ve ireo e? Aiza izany hoa? Sady manitra voninkazo be koa ato an-trano. Tsisy an'izany. Tsy afa maty le misy misy amidalina vavako le bibilava. Fa aiza nefa izay bibilava eo e? Aza dia mirediredy re ry lepota. Matorifatsy! Odry! Ary toa lasa daholo tokoa ilay biby lava rehetra teo. Ny jiro koa moa ity tapakako. Fa ahoana marina e? Biby lava maro be nge no hitako teo e, na maizina aza ny andro. Kay! Aza mamelaka aty maina lesy Rapota. Kay, fa inona ary ty ataon'ny lahy ty? Fa iza no namelaka ny lahy teo e? Ny tanako ary letsy ato tena maharary hamafiko. Ka nisy namelaka aty maina lesy teo a. Tena mba hita akaiky eto letsy ialahy matory Rabenja marina e. Avia letsy e. Le tiako lesy. Marina e. Ka no sady tsy misakisana ary ialahy e. Mba hafahafa koa izany ka. Lazainy fa misy bibilava be dia be sy fofom-boninkazo ao an'efitra. Nefa toa tsy hitako akory izany. Ha? Ary mba nalady natory kosa izy rehefa nijanona ao Benja. Fa le nofin'i Benja teo koa nge tena ohatran'ny misy ifandraisany amin'le nahazo an'le poty e. Fa ahoana ary izany? Hum. Aleo aloha za hatory ka. Raha maraina ve tsy ho hita eo ihany. Oh, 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 ity Rabenja, ahoana ty misy mibata ange izany fandriana izany e? Tsy henon'lah ve izany e? Sady tena mihovitrovitra be mihitsy nge ity e. Aiza? Eny hoa. Andraso aloha jereko. Ah, sangy ratsy kosa izany ka. Andraso aloha ampiretina ny jiro. Oay ity. Mbola tapaka foana koa ve ny jiro hatramin'izao e? Aleo tsy misy kely ny telefaonina. Aha, tena mba jereo haingana aloha Rabenja. Za tsy afaka mitsangana fa tena malemilemy be ny vatako. Oh, le tiry le pota. Ah ah ah. Lava ngeza be no ato. Ah. Menamena be ny masony. Sady ratsy fofona be nge izy izany e. Dia ahoana? Atao ahoana io Rabenja? Io io rangahy tonga devo tao any a. Ah, haingana lahy. Aleo vindesiko ny latsy-barabara. Inona amin'ity? Oay, tena tsy mihitsy ny ty marina. Tena matoky ety androany. Reny, bibilava menamena dia be dia be miditra ato an'efitra. Maka aty daholo nge ity izany e. Eny tokoa, andraso aloha antsoy Lisy. Lisy a! Lisy! Vonjeo e! Tena tsy mahay mihitsy koa lisy izany. Izany eto ty tsy afa-miala eto. Efa voabahan'ilay bibilava ny varavarana. Ah, vonjeo letsy Arabenja. Misy, misy bibilava be miditra ato am-bavako. Fatorany tendako, maty letsy Rabenja. Ah, ahoana re no anaovana an'ireto bibilava be dia be ireto e? Andriamanitro, ary toa mihinjitra be le pota. Le pota! Le pota hoa! Tena toran'le pota. Ao hoe tsapaiko. Oay, ary tsy miaina intsony nge izy izany e. Sady ho an'le bibilava nge masony izany e. Fa ahoana lesy ry le pota? Kay! Fa inona koa izany e? Misy mamelaka aty amaina mafy be nge za zany e. Solomena, biby lava menamena be. Hitako. Kay, ay, fanina e. Sady misy zavatra mangatsiaka be mamatotra ny tendako izany. Maty lesy malalako aho. Ary miantso anah ange Benja izany e. Andraso hoe jerena. Fa amin'ny firy moa izao? Amin'ny 3 ora maraina. Ah, tena resy tory tao koa zako. Ay Benja natory tao amin'ilay pota tao ihany izany. Fa inona ary ny tsony Benjana teo? Aleo aloha jerena ka. Maty Alicia, maty voninkazo, voninkazo solomena. Fa toa mimonomonona ange izy izany e. Ry lanitro, fa inona ity? Toa mivalapatra be eto amin'ny tany eto Benja. Ary ilay pota, Toa mihosin-drà be ny fandriana. Andrikaiko, inona ary ity? Alicia, maty ny solomena izay fa nangalatra voninkazo. Ry Benja, a? Voninkazon'i Solomena hoe e! Benja! Benja hoa! Benja! Dray! Maty Benja marina, tsy miteny intsony Benja.